la croix, Seigneur. Merci pour le prix payé. Tu pris mon péché, ma honte, dans ton amour et dans ta grâce infinie. Merci pour ce don, Seigneur. Merci pour tes mains percées, lavées dans ton sang précieux. Je peux connaître ton amour et ton pardon. Digne est l'agneau, assis sur le trône, couronné le roi des rois, tu règnes victorieux, grand et élevé. Jésus, Fils de Dieu, le chéri des cieux fut crucifié. Digne es-tu, Seigneur, digne es-tu, Seigneur. Merci pour la croix, Seigneur. Merci pour le prix payé. Tu pris mon péché, ma honte, dans ton amour et dans ta grâce infinie. Merci pour ce don, Seigneur. Merci pour tes mains percées, lavées dans ton sang précieux. Je peux connaître. Aleloia, aleloia, araka ny hira teo dia aleloia ho an'Andriamanitra Avo Indrindra. Izany hoe voninahitra ho an'Andriamanitra Avo Indrindra. Aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho anio ary koa miarahaba anareo tratry ny Paska. Paska izay fotoana lehibe fahatsiarovantsika ny amin'ny nitsanganan'ny Tompo tamin'ny maty izany. Aleloia. Natolony ny ainy ho antsika tsirairay avy ary tafatsangana ny Tompontsika naharesy ny fahafatesana ny Tompontsika ary isika koa rehefa ao Aminy dia tokony haharesy koa ny fahafatesana. Amen, amen, amen. Ry havana anio dia Talata fahafito ny volana Avril 2026. Tsara dia tsara ny hira teo manambara ny amin'ny fisaorana an'i Tompony amin'ny La Croix zany, izay ny amin'ny teny vazaha. Izany hoe misaotra ny Tompony amin'ny nitondrasany ny hazo fijaliana dia ny fahotantsika izany. Ry havana, asa na tsapanao ny fahalebiazany famonjena izay nataon'i Tompo tamintsika. Ary koa any amin'ny hirany amin'ny teny gasy izay henontsika teo dia manambara ny amin'ny hoe tafatsangana tokoa, tafatsangana tokoa. Fahagagana lehibe ary tena hoe famonjena tsisy toy izany no nataon'ny Tompo tamintsika. Tsy haiko nanao ahoana ny amin'ny ny fomba nataonao tamin'ny andro ny Paska teo. Fa tena zava-dehibe ny amin'ny andro Paska, io dia andro fety ho an'ny Tompo io, ho antsika ihany koa, ary tena hoe isaorana an'Azy, ary tena ijoroantsika bebe kokoa mihitsy ny amin'ny famindram-pon'ny Tompo tamintsika, famindram-pon'Andriamanitra ny amin'ny famonjeny antsika izany. Hivavaka aloha isika tompoko a, hiantso an'i Jesosy a, hanatrika antsika eto a, satria mandalo ihany isika ety a, dia hangataka isika ny fanatrehan'ny Tompo amin'izao andro alina mangina izao a, alohan'ny handraisantsika ny tenin'Andriamanitra izay tian'ny Fanahy Masina hampaherezana antsika. Hivavaka aloha isika tompoko a, hidera an'ilay Tompo Andriamanitra antsika, ilay Mpamonjy tonga lafatra, Izy ilay namonjy antsika, Tonga antsika mbola velon'aina amin'izao andro anio izao ary ny famindram-pony irery ihany no mbola ahavelomantsika. Ka hivavaka antsika tompoko amini anaran'i Jesosy Tompo. Jesosy Tompo ô misaotra Anao izay. Midera mankalaza Jesosy satria tsy noho ny herinay na noho ny tanjakay Jesosy no mbola afahanay mivavaka toy izao. Fa noho ny hery avy Aminao Jesosy a, ary koa noho ny tanjaka avy Aminao. Misaotra Jesosy, midera, mankalaza Anao izay zanakao tsirairay avy eran-tany Tompo ô, satria mbola velon'aina izay, mbola velon'aina izay Jesosy a, ka mbola afaka miantso Anao, mbola afaka hidera Anao amin'izao andro alina mangina izao. Jesosy Tompo ô. Mangataka Anao Jehovah, hatreo izay tsirairay avy n'aiza n'aiza no misy anay Tompo ô, ary amboary izay, havaozy izay, aoka Ianao Tompo hiditra an-tsehatra amin'ny fiainanay tsirairay avy Jesosy a, amin'izao andro alina mangina izao. Ianao no Andriamanitra Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka, Ianao ilay Andrian'ny fiadanana Andriamanitra mahery mandrakizay doria. Ka misaotra anao Yeshua satria mbola afaka izay miantso anao, mbola afaka izay miresaka aminao, mbola afaka izay Tompo ô miresaka aminao sy manato anao amin'izao andro alina mangina izao. Tompo malala ô, misaotra ny amin'ny famindram-po, misaotra ny amin'ny fitiavanao, ary aoka ianao Tompo ô, andrakotra anay tsirairay avy amin'ny Rànao soa Jesosy Tompo ô, ok Ianao Tompo andrakotra anay amin'ny Rànao soa Jesosy malala ô, ary mangataka ny hery sy ny fahefana avy Aminao Jesosy malala satria roanay ny asan'ny fahavalo izay mitady handrebireby anay n'aiza n'aiza no misy anay zanakao Jesosy a, dia Ianao no efa nanome ny hery sy ny fahefana, raiso ny hery sy ny fahefana roay ny asan'ny maizina any amin'ny toerana misy anao any, raisinay Jesosy ny hery sy ny fahefana. Tamin'ny anaranao Jesosy avy Nazareta nandidiako sy androahako ny asa maty satana rehetra zanatsipìka izay alefan'ny fahavalo dia fody roahiko amin'ny ranao izany Jesosy. Dorako amin'ny ranao izany Tompo avy an-davakinay izany tsy manan-kery tsy manam-pahefana. Miala ny devoly manapitsofina rehetra izay tsy ahenoana ny tenin'Andriamanitra. Potehiko amin'ny ranao izany Jesosy ilay tsipy ao an-davakinay izany. Miala koa ny devoly manapi-maso rehetra, manapina ny saina rehetra izay mitarika ny torimaso dia potehina amin'ny ranao izany Jesosy. Ary ny vola an-davakinay izany tsy manan-kery tsy manam-pahefana efa resy ianareo. Miala koa ny devoly mpitondra aretina rehetra. Dorana amin'ny ran'i Jesosy miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay. Miala ny asan'Andriamanitra efa resy anareo ravarana amin'ny ran'i Jesosy miala nareo miala koa ny asa anatin'i satana dorana amin'ny ran'i Jesosy davaky ny helo ny plasinareo satana efa resy anareo miala aminay nareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana dorana amin'ny ran'i Jesosy nareo devolina amin'ny ran'i Jesosy miala koa ny devolin'i Belzeboba dorana amin'ny ran'i Jesosy ny devolin'i Belzeboba davaky ny helo ny devolin'i Belzeboba tsy manan-kery anareo fa efa resy anareo miala nareo miala koa ny devolin'ny zazavavidrano dorana amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy Miala aminay nareo, miala amin'ny asan'Andriamanitra, miala aminay mpitena amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tokantrano misy anay tsirairay avy, fody raina amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly zava-drano mpitena amin'ny ran'i Jesosy, miala koa devoly Jezebela, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, devoly Jezebela, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, efa resy ianareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, miala koa devoly mpitondra alahelo rehetra, devoly mpamono olona, fody raina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy. Vavaky ny hery ny plasinareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana devoly ny fampitahorana dorana amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy vavaky ny hery ny plasinareo miala amin'ny ankohonanay miala amin'ny tokantranonay miala ianareo miala devoly alim-pahafatesana potehina amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy efa resy ianareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana efa resy ianareo ravaravana amin'ny ran'i Jesosy ravaravana amin'ny ran'i Jesosy miala ianareo miala koa ny devoly ny mpamosavy eto dia hanafika amin'izao écran izao. Fodoraina am ra Jesosy ravana am ra Jesosy potipotena am ra Jesosy ravana am ra Jesosy efa resy anareo miala devoly mpamosavy devoly mpanafika rehetra dorana am ra Jesosy ravana am ra Jesosy miala koa ny fanahirahana rehetra potena am ra Jesosy ravana am ra Jesosy efa resy ny fanahirahana dorana am ra Jesosy efa resy anareo ravaravana am ra Jesosy tsy manakely anay tsy manam-pahefana efa resy anareo dorana am ra Jesosy ravana am ra Jesosy Miala koa ny devoly ny accident potehina am ran'i Jesosy ravana am ran'i Jesosy andavaky ny helo ny place nareo devoly ny blocage rehetra foudroyena am ran'i Jesosy ravana am ran'i Jesosy efa resy anareo tsy manan-keriny tsy manam-pahefana efa resy anareo miala anareo devoly mpangalatra fitahiana rehetra potehina am ran'i Jesosy ravana am ran'i Jesosy tsy manan-kery tsy manam-pahefana efa resy anareo ravaravana am ran'i Jesosy dorana am ran'i Jesosy dorana am ran'i Jesosy vavaky ny hery ny place nareo efa resy anareo ny fanampamitaka rehetra, ny fanaratsy rehetra, ny fanampandrebireby rehetra dia afatotra amin'ny rà Jesosy, afatotra amin'ny rà Jesosy dia vavaky ny hery ny place nareo, miala ny devoly midragona, potehina amin'ny rà Jesosy, ravana amin'ny rà Jesosy, dorana amin'ny rà Jesosy, vavaky ny hery ny place nareo, devoly mpitondra aretina rehetra, dorana amin'ny rà Jesosy, ravana amin'ny rà Jesosy, vavaky ny hery ny place nareo, miala ny devoly vazimba, dorana amin'ny rà Jesosy, Ravana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly ny kalanoa, fongora ela amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery na tsy manam-pahefana eto fa resy nareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ny fanaratsitra izay mbola manalokaloka, devoly ny fanompoan-tsampy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, tsy mahakasika anay, tsy mahakasika ny ankohonanay, ny vava rehetra izay mitsangana, izay miteny, hanaratsiana anay vava rehetra izay ampiasain'ny fahavalo fanozonana tsisy ambinina fa fondroina amin'ny ran'i Jesosy ny flèche rehetra avoakan'ny fahavalo ny teny ratsy rehetra tsisy ambinina izany dorana amin'ny ran'i Jesosy faravaravana amin'ny ran'i Jesosy efa resy ianareo efa resy ianareo efa resy ianareo lasa fahavalo dia efa resy afatotra amin'ny ran'i Jesosy afatotra Jesosy dia tsy mpandany efa any an-davaky ny place nareo tsy manan-kery aminay Efa resy ianareo, efa resy ianareo, izay mitsangana manohatra ny fankahalana ny amin'ny tsy fitiavana, ny fitenenan-dratsy, ny teny ratsy rehetra izay atsangan'ny olona, izay tenenin'ny olona manohitra anay, dia ny tokony ho hiady anay izay kosa dia hangina, fa ny ran'i Jesosy mandravarava, mandravarava, mandravarava izay vava rehetra mivoaka na oza izany, tsisy ambinina ny ankohonanay, tsisy ambinina ny tenanay, tsisy ambinina ny asan'Andriamanitra, fa levo izany tahaka ny rano mitsiroroka eny ambanin'ny tany izany, tsy manan-kery anay intsony fa resy. Anaran'i Jesosy avy any Nazareta ka misaotra Jesosy a! Rakofy ny ranao izay Tompo mangataham Jesosy mangataham Tompo a! Handrakotra ny rany aminao sy ny ankohonanao. Raha misy ankohonana anao. Tompo rakofy ny ranao zay Jesosy a, ny tokantranonay, ny tenanay Jesosy rakofy ny ranao, ranao Tompo ilanay Jesosy a, handrakotra ny tsirairay avy satria Tompo ilay Andriamanitra velona sy mahery Tompo o, ranao natolotra eto ambony hazofijaliana Jesosy a, rakofy ny ranao zay Jesosy a, rakofy ny ranao zay Tompo malala o, satria Ianao ilay Andriamanitra velona sy mahery ka misaotra Jesosy, misaotra Jesosy a, Aleloia, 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 misaotra Tompo, Aleloia, Aleloia, Amen, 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 Aleloia, Aleloia. Misaotra ny Tompontsika. Mbola afaka tsika miantso an'i Tompo ary ny Tompo anie hanatrika anao amin'ny toerana misy anao any. Ny Fanahin'ny Tompo anie efa eo amintsika mandrakariva Fanahin'ny Tompo ka misaora ny Tompo satria Izy ilay Andriamanitra lehibe indrindra, lehibe fitiavana. Aleloia, aleloia. Ry havana, ny tenin'Andriamanitra izay nomen'ny Fanahy Masina antsika anio izany dia ao amin'ny bokin'ny Korintiana. Bokin'ny Korintiana faharoa no raisintsika izany. Manambara ny amin'ny fanavotan'i Jesosy. Fantatsika tsara fa vao vita vao tsy ela izao, vao tamin'ny alahady teo ny Paska. Vao tamin'ny alahady teo. Apetrako amin'ny Tompo fa ny sitrapon'ny Tompo dia hanao vidéo ihany aho momba ny amin'ny teny izany momba ny amin'ny Paska satria tsapan'ny fanahiko izay ka apetrako amin'i Jesosy ny amin'izay vidéo izay raha sitrapon'ny Tompo moa dia ho ataontsika, ho ataoko izany izay vidéo izay. Ho raisintsika izany amin'ny bokin'ny Korintiana faharoa, Korintiana faharoa toko fahadimy. Dia hovakintsika manomboka ny andininy faha-14. Andininy faha-14 ho raisintsika, azafady, ka apetraka ajantsika hatreo amin'ny andininy faha-21. Korintiana faharoa toko fahadimy andininy faha-14 ka hatramin'ny andininy faha-21 farany izany. Hovakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny titre izany dia eo amin'ny andininy faha-11 misy ny titre. Ny titre ato amin'ny Baiboly dia manambara hoe Ny raharahan'ny fampihavanana. Amen. Io tompoko dia manambara sahady izany ny amin'i Jesosy. Izy izany ilay nampihavana antsika amin'Andriamanitra. Amen. Jesosy Tompo. Avy amin'ny alalan'ny rany, avy amin'ny alalan'ny tenany izay no nampihavaniny antsika amin'Andriamanitra. Dia inona izany no tokony ho ataontsika izany? Horaisintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Andininy faha-14. Fa ny fitiavan'i Kristy no manery anay, satria izao no hevitray, azafady, maty ny olona iray hamonjy ny olona rehetra, dia maty koa izy rehetra, ary maty hamonjy ny olona rehetra izy. Tsy mba, azafady, ary maty hamonjy ny olona rehetra izy, mba tsy ho velona ho an'ny tenany intsony izay velona, fa ho an'izay efa maty sy nitsangana hamonjy azy. Koa tsy mahalala olona intsony araka ny nofo isika. Eny, na dia nahafantatra an'i Kristy araka ny nofo aza isika, ankehitriny dia tsy fantatsika araka izany intsony izy. Koa raha misy olona ao amin'i Kristy, dia olom-baovao izy. Efa lasa ny zavatra taloha, indro efa tonga vaovao izany. Izany rehetra izany dia avy amin'Andriamanitra izay nampihavana antsika taminy amin'ny alalan'i Kristy sady nomena, azafady, sady nanome aina ny fanompoana fampihavanana. Dia izao, Andriamanitra ao amin'i Kristy no nampihavana izao tontolo izao taminy ka tsy nanisa ny fahadisoany, ary napetrany aminay ny teny fampihavanana. Koa iraka solon'i Kristy izahay, toa ny hoe Andriamanitra mihitsy no mangataka anareo amin'ny alalanay hoe aoka ianareo hanaiky hampihavanina amin'Andriamanitra, izay tsy nahalala ota dia efa natao ota hamonjy antsika mba ho tonga famarin'Andriamanitra ao aminy kosa isika. Amen. Ry havana, eto izany an, ny tenin'Andriamanitra eto an, dia manambara izany, ny nanoratra ny teny an, dia fantatsika tsara fa i Paoly izany. I Paoly apostoly nanoratra ny teny. Eto izany izy an, dia ny zavatra ambarany eto dia tokony hoe ho fiainantsika ihany koa izany. Itsika izany dia tokony hankatò an'i Jesosy. Tsika izany efa olom-baovao isika ao amin'i Jesosy rehefa nandray ny Tompo ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao ianao. Rehefa vita batisa amin'ny rano be ianao dia efa olom-baovao ianao, rehefa nandray ny Tompo ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao dia efa olom-baovao izay ianao. Efa olom-baovao izay isika. Dia eto izany isika tokony tena hoe hahatsapa tsara ny amin'ny habean'ny fanavotan'i Jesosy tamin'ny rany. Ny amin'ny rany latsaka ho antsika, ny amin'ny tenany izay io tenany io sy ny rany no fampihavanana antsika amin'Andriamanitra. Fampihavanana antsika amin'Andriamanitra. Izay no mahatonga an'i Paoly Apostoly niteny amin'ny andiany faha-14 hoe, averiko indray mandeha ny teny, dia araka izay tian'ny Fanahy Masina no hidinako alohantsika hibebaka rehefa avy eo. Dia hoy ny teny hoe, Nanajoso Tompo, fa ny fitiavan'i Kristy no manery anay satria Izy no hevitray, satria izao no hevitray, maty ny olona iray hamonjy ny olona rehetra. Amen. Dia maty koa izy rehetra. Amen. Eto izany dia manambara fa ny fitiavan'i Kristy, ny fitiavan'i Jesosy no tokony manery antsika izany, manery antsika hanambara Azy hanao ny asan'Andriamanitra. Raha tsisy fitiavan'ny Tompo anatintsika dia tsy ho ety mihitsy ny fiainantsika. Eto dia tena hoe modely ny toetran'ireo Apostoly. Ny fitiavan'ny Tompo ao anatintsika no manery antsika hanompo Azy, hanao izay sitrakany. Satria Jesosy nanolotra ny tenany, nanolotra ny rany teo ambony hazo fijaliana ho avotra noho ny fahotantsika tsirairay avy. Satria Izy irery dia maty, maty Jesosy irery hamonjy ny olona rehetra. Amen. Hamonjy ny olona rehetra isika ao anatin'izany. Noho ny fitiavan'i Jesosy. Dia maty Izy noho ny fahotantsika. Natolony ny tenany ho antsika Izy Jesosy, Izy irery ihany, Izy irery ihany no maty ary noho ny fahotantsika. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra eto. Hamonjy ny olona rehetra ny tenan'ny Tompo, Izy irery ihany no afaka mamonjy antsika rehetra izany. Dia tokony tsika tena tsapa tsara mihitsy ny amin'ny fitiavan'ny Tompo antsika, fitiavan'Andriamanitra antsika satria nanaiky Jesosy hitondra ny fahotantsika tsirairay avy na dia tsy mendrika raha isika. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra eto hoe fa ny fitiavan'i Kristy no no manery anay satria izao no hevitray, maty ny olona iray hamonjy ny olona rehetra. Hamonjy ny olona rehetra. Maty ny olona iray, hamonjy ny olona rehetra. Ka maty koa izy rehetra, amen, ry havana. Tsika zany an, rehefa otraka ao amin'ny Tompo, dia tsy maintsy maty koa ny amin'ny fitiavana ny ara-nofo. Tsisy mihitsy hoe manaraka an'i Jesosy dia mbola miaina be anatin'ny mombamomba ny nofo ihany. Mbola tsy izy izay, tena tsy izy izay. Fa rehefa ohatra tsika ka ao amin'ny Tompo a, dia tonga dia omena 17 tsika hoe, koa raha misy olona ao amin'i Kristy dia olom-baovao izy. Amen, hatreo aloha. Olom-baovao ry havana, olom-baovao, tsy tahaka ny teo aloha intsony. Rehefa ao amin'ny Tompo tsika dia lasa olom-baovao, fa tsy misabaka akory. Dia hoy ihany tenin'Andriamanitra toy ny hoe, Efa lasa ny zavatra taloha, indro efa tonga vaovao izany. Amen. Tsy tahaka ny teo aloha intsony. Raha mbola miaina amin'ny ota isika, dia miteny efa hoe zanak'Andriamanitra hoe kristiana, dia tsy izy izany, tsy olom-baovao izany. Mazava tsara ny tenin'ireo apostoly eto fa rehefa ao amin'i Kristy isika dia olom-baovao, olom-baovao, tsy tahaka ny teo aloha intsony. Tsy misy mihitsy ny olona hoe tena hoe miteny hoe zanak'Andriamanitra, hoe mpanompo an'i Jesosy an, nefany an mbola milona anatin'ny toaka ihany, milona anatin'ny sigara ihany, milona anatin'ny fijangajangana ihany, milona anatin'ny fijejojejoana ihany, milona anatin'ny fitiavan'izao tontolo izao ihany. Tsisy mihitsy izany tompoko. Fa tena hoe efa afaka tanteraka, rikoriko amin'izany isika, rikoriko amin'izany. Fiainana ratsy niainantsika teo aloha rehetra dia tena hoe miratra mihitsy ny masom-panahintsika. Miratra ny masom-panahintsika, tena hoe mankahala ota isika. Amen. Mankahala ota isika. Rehefa tena ao amin'i Jesosy satria lasa olom-baovao isika. Olom-baovao isika. Ny tena hoe zavatra mampangetaheta antsika foana dia ny hihaona amin'i Jesosy, hanao ny asan'Andriamanitra. Izay rehefa ao amin'i Jesosy. Izay. Te handray ny teniny, te hamaky tenin'Andriamanitra, te hivavaka, te hanambara an'i Jesosy. Izay rehefa ao amin'i Jesosy. Izay rehefa ao amin'i Jesosy. Ry havana, sarotro foana ny hivavaka, sarotro foana ny hidera an'Andriamanitra, fa tsy maintsy atao ny asa aman'andraikitra. Betsaka ny asa aman'andraikitra dia tsy maintsy atao ny asa aman'andraikitra, fa satry foana ny hihaona amin'i Jesosy, satry foana ny hanompo an'i Jesosy. Izay ilay hoe olom-baovao, izay ilay hoe olom-baovao. Amen, amen. Raha tsapanao izany dia manaova amen ianao na dia hoe tsy henoko ary na dia hoe tsy hitako ary. Manaova amen. Satria ny Tompo Andriamanitra antsika dia mila antsika ho olom-baovao. Ny ainy teo ambony hazo fijaliana natolony ho antsika dia tena hoe fanavotana tsisy toy izany, fanavotan-dehibe tsisy toy izany. Maro ny olona tsy mitandrina tsara an'io Paska io, tsy mieritreritra tsara ny fahalehibeazan'io Paska io. Fa ny Paska dia tena hoe andro lehibe, tena hoe andro lehibe an, andro fanavotana ho antsika. Andro fanavotana ho antsika. Tahaka nanovotan'Andriamanitra an'ireo zanak'Israely nivoaka tany amin'ny tany Egypta. Tahaka nanavotan'ny zanak'Israely nivoaka tany amin'ny tany Egypta ny andro Paska, andro fanavotana ho antsika. Tokony tena hoe andro fety amin'ny fifaliana ao amin'ny Tompo mihitsy ny andro Paska. Aleloia. Ry havana tia antsika ny Tompo. Eto izany ny Fanahy Masina dia nanome teny antsika Izy anio momba ny amin'ny hoe koa raha misy olona ao amin'i Kristy dia olom-baovao izy. Amen. Tsy maintsy olom-baovao tsika ao amin'ny Tompo. Olom-baovao isika. Efa lasa ny zavatra taloha. Indro efa tonga vaovao izany. Amen. Ry havana, zavatra taloha lasa. Zavatra lasa izany dia tsy hita intsony izany. Raha ohatra hoe misy sola ataontsika hoe lasa raha anona, hoe lasa olona ohatran'izao, dia lasa tsy hitantsika intsony izay. Lasa tsy hitantsika intsony izay. Ohatr'izay koa tsika rehefa ao amin'i Jesosy. Miova vaovao mihitsy. Lasa ilay taloha dia lasa vaovao tsika. Izay tonga amin'ilay hoe hafa izany zahako ilay Mama Felicia teo aloha dia hafa ilay Mama Felicia amin'izao fotoana izao. Tena hoe hafa mihitsy, tsy tahaka ny teo aloha intsony mihitsy. Ianao koa afaka koa ianao miteny ny anaranao an, dia tenenao hoe efa lasa iny taloha iny an, ianao taloha dia olom-baovao ianao izao. Amen. Izay ilay ao amin'i Jesosy. Tsy tahaka ny teo aloha intsony, tsy mankasitraka ota intsony, tsy mipetapetaka amin'ny ratsy intsony, ary tsy mankasitraka ary koa hoe tsy manaraka intsony, tsy mifaly amin'ny zavatra ratsy toy izany intsony. Ry havana, izay ilay ao amin'ny Tompo. Olom-baovao mihitsy isika ao amin'i Jesosy. Ary tena hoe mananatra olona, ary rehefa tsy manaiky ilay olona moa dia miala fotsiny ianao. Miala fotsiny ianao rehefa tsy manaiky ilay olona. Fa tsy manery olona koa tsika. Izay izany ny ao amin'ny Tompo. Fa tandrovy foana ny amin'ny fahamasinanao. Amen. Andininy faha-18. Izany rehetra izany dia avy amin'Andriamanitra, izay nampihavana antsika taminy amin'ny alalan'i Kristy sady nanome anay ny fanompoana fampihavanana. Amen. Izay ilay izy. Avy amin'Andriamanitra tompoko. Avy amin'Andriamanitra ny maha olom-baovao antsika. Avy amin'Andriamanitra no nanekeny ny Zanalay tokana ho avotra noho fahotantsika. Andriamanitra mihitsy no nanaiky ny Zanalay tokana ho avotra noho fahotantsika. Ry havana tiantsika Jesosy. Tiantsika ny Tompo ary tiany isika tena hoe hankatoa Azy. Ary tokony ho maty mihitsy ny amin'ny ara-nofontsika, amin'ny fombafomba ara-nofo isika satria olom-baovao tsika. Satria ny Tompo dia maty Izy namonjy antsika rehetra. Ary isika koa dia tokony tsika tsy ho velona intsony amin'ny momba ny tenantsika. Jerevo amin'ny andininy faha-15 a, vakintsika ny teny andininy faha-15. Korintiana faharoa toko fahadimy a. Ary maty hamonjy ny olona rehetra Izy, mba tsy ho velona ho an'ny tenany intsony izay velona fa ho an'izay efa maty sy nitsangana hamonjy azy. Amen. Hitanareo izay ilay izy? Jesosy maty Izy hamonjy antsika. Dia isika koa izany tokony tsy ho velona ho an'ny tenantsika intsony isika. Amen. Tokony tsy ho velona ho an'ny tenantsika intsony tsika fa tokony ho velona ho an'ny Tompo, ho an'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Manaova amen. Tokony ho velona ho an'i Jesosy ireny tsika satria Izy no nitsangana namonjy antsika. Izy no namonjy antsika. Aleloia. Dia tokony tsika tena hoe ho velona ho an'i Jesosy, ho an'i Jesosy, izay ataontsika dia ho an'i Jesosy, ny fiainantsika dia ho an'i Jesosy. Tokony Izy mihitsy no iainantsika. Andininy faha-16, Koa tsy mahalala olona intsony araka ny nofo isika. Amen, izay ilay izy. Tonga dia efa nambaran'ny Fanahy Masina teo. Tokony isika tena hoe tsy hankasitraka intsony ny zavatra ratsiratsy momba ny amin'ny nofo. Mila mitandrina tsika tompoko. Aza mba manaiky hoe manaikinaiky hoe manaonao foana izany intsony nefa fantatritsika zao hoe tsy mety fa mila tsika tena hoe miady amin'ny nofo mihitsy. Aza mankasitraka ota intsony, aza manaiky ho resin'ny ratsy fa mijoroa tompoko mijoroa, aza manaiky taritin'olona ihany koa. Rehefa tsy mety miova ilay olona dia tsy mety miova fa mandrosoa foana ianao ao amin'ny Tompo, mandrosoa foana satria lalana iray mankany an-danitra ary tsika tsy afaka hifampitantana fa tsika tsirairay avy no hiseho anatrehan'Andriamanitra, tsika tsirairay avy no hiseho, andininy fahafolo manambara an'izany. Vakiko ny tenin'i Rajozy Tompo hoe, Fa isika rehetra dia samy tsy maintsy ho hita toetra miharihary eo amin'ny fitsaran'i Kristy, mba handraisan'ny olona rehetra ny valin'izay zavatra nataon'ny tenany, dia araka izay nataony na tsara na ratsy. Amen. Ry havana, isika tsirairay avy, isika tsirairay avy no hiseho amin'ny fitsaran'Andriamanitra. Isika tsirairay avy. Ka tokony isika tena hoe hijoro tsara. Tokony tsika tsy hoe hanome foana hoe fahafinaretana ho an'ny olona. Raha hoe falifaly le olona satria le olona manao ratsy, manota le olona dia falifaly ianao dia faly le olona. Ry havana, aoka mihitsy ny fifalian'ny Tompo no jerentsika. Fa ny olombelona dia mbola ho tsaraina daholo ihany tsika olombelona. Fa ny lalana dia mankany an-danitra dia Jesosy ihany no ahafahantsika mankany an-danitra. Ka aoka tsika ny Tompo no ho reharehantsika. Aoka tsika hijoro raha te hiditra ny lanitra, raha te hiditra ny lanitra. Aza mijery olona intsony momba ny amin'ny nofo. Aoka mihitsy hankasitraka amin'ny ara-panahy foana isika, handeha amin'ny ara-panahy foana isika. Andiany faha-16, toy ny teo hoe, Eny, na dia nahafantatra an'i Kristy araka ny nofo aza isika, ankehitriny dia tsy fantatsika araka izany intsony Izy. Amen. Aleloia. Ny Tompo, Jesosy Tompo dia Fanahy. Ary tsika koa tokony mandeha ara-panahy, tahaka ny Tompo Andriamanitra antsika. Tokony tsika tena hoe hijoro tsara, hijoro tsara mba ho mendrika anatrehan'i Jesosy. Andiany faha-21 farany tonga dia ho raisiko io an, dia hivavaka tsika rehefa avy eo. Izay tsy nahalala ota dia efa nataony ota hamonjy antsika mba ho tonga fahamarinan'Andriamanitra ao aminy kosa isika. Amen. Ry havana, Jesosy dia tsy nahalala ota. Tsy nahalala ota Jesosy, nefany Izy nataony ota hamonjy hamonjy antsika. Nataony ota hamonjy antsika ny Tompo, mba ho tonga fahamarinan'Andriamanitra ao aminy kosa isika. Aleloia. Averiko mandeha ilay teny. Izay tsy nahalala ota dia efa nataony ota hamonjy antsika, mba ho tonga fahamarinan'Andriamanitra ao Aminy kosa isika. Amen. Mba ho marina izany isika anatrehan'Andriamanitra, mba ho tafiditra any lanitra izany isika, mba ho zanak'Andriamanitra tokoa izany isika, satria Jesosy nanolotra ny ainy noho ny fahotantsika, dia isika koa tokony hanolotra ny aintsika ho an'ny Tompo. Tokony isika hanolotra ny aintsika ho an'ny Tompo Jesosy irery ihany. Ry havana, andohalika isika hivavaka. Hangataka amin'ny Tompo aho ny famindram-pony aho satria tsy mendrika isika. Aoka mihitsy aho hitondra ny tenanao aho eo anatrehan'ny Tompo ianao, n'aiza n'aiza no misy anao. Dia aoka ianao aho hivavaka anatrehan'i Jesosy aho, mangataha famindram-po Aminy hoe ahoana ny fomba fiainanao tamin'ny andro Paska teo. Aoka isika tena hoe hahatsapa ny halehibehan'ny famonjen'ny Tompo antsika tsirairay avy. Aoka isika tena hoe hahatsapa ny amin'ny fitiavan'ny Tompo antsika tsirairay avy. Hivavaka antsika tompoko, handohalika isika hangataka ny famindram-pon'i Jesosy satria noho ny fitiavany antsika dia maty Izy hamonjy antsika. Inona moa no mbô vitantsika zanak'olombelona? Tsisy! Tsisy! Tsy zavatra vitantsika. Nefa an'i Jesosy nanaiky. nanome ny tenany teo teo ambony hazofijaliana ho antsika. Ry havana nokapohina Izy, noratraina Izy, noesoina Izy noho ny tsy fahamarinantsika. Nanaiky an'Andriamanitra Izy, tsy nandà an'Andriamanitra Izy, fa nanaiky an'Andriamanitra Izy noho ny fitiavany antsika. Nanaiky Izy, tsy mba nandà Jesosy. Impiry nefa isika nandà ny Tompo, impiry akory isika no nandà nandà an'i Jesosy Tompo. Eto eo amin'ny Tompo ny momba anao. Hivavaka isika tompoko, hisaotra Azy ary koa hibebaka. Eo anatrehan'Andriamanitra velona. Ataovy ny vavakanao. Jesosy Tompo ô, Andriamanitra tsara Ianao. Andriamanitra marina Ianao. Misaotra Jesosy a, satria tsy noho ny famendrehanay na noho ny herinay Jesosy no ahafahanay Jesosy a mandohalika eo anatrehanao fa noho ny fitiavanao, noho ny famindram-ponao dia mbola afaka izahay Tompo mandohalika eo anatrehanao. Jesosy Tompo misaotra, misaotra Anao ny amin'ny nanoloranao ny tenanao Jesosy ho anay teo ambony hazofijaliana. Misaotra Jesosy ah satria raha nandà Ianao dia very izahay. Very izay Tompo raha nandà Ianao, raha tsy nanaiky Ianao nitondra ny hazofijaliana dia very izay tsirairay avy. Ny teny izay azonay teo Tompo dia manambara fa Ianao irery Jesosy, ny tenanao irery Jesosy a nanaiky hamonjy ny olona rehetra Jesosy. Misaotra Tompo. Mankasitraka Jesosy a. Midera Jesosy a. Ary manaja Anao. Manome voninahitra Anao. Jesosy Tompo ô, ho any amin'ny iza moa izay Jesosy raha tsy ho any aminao irery ihany. Tompo malala ô, misaotra satria ny ranao nitete teo ambony hazofijaliana no nanavotanao anay, nanadiovanao anay Jesosy, ny fitiavanao tsy misy fetra Jesosy dia namindra fo taminay Ianao. Mamelà ny helokay Tompo ô. Mamelà ny helokay zanakao tsirairay avy izay mivavaka aminao amin'izao andro alina izao. Mifona aminao izay Tompo ô, ary mangataka ny famindram-ponao. Mifona aminao ny amin'ny tsy fahatanterahanay. Mifona aminao ny amin'ny tsy fahatsapanay ny fahalebiazan'ny famonjenao. Famonjena izay nataonao taminay. Ianao no Mpamonjy tonga lafatra. Misaotra Jesosy ah, ny amin'ny ranao. Misaotra Jesosy ny amin'ny tenanao izay nafoinao ho anay zanak'olombelona. Nefa tsy mendrika izahay. Tompo ô, midera sy mankalaza Anao. Manaja Anao ary manome voninahitra Anao. Mamelà ny helokay, sasao amin'ny ranao soa izay Jesosy a. Ny lohanay ka hatramin'ny faladianay. Diovy amin'ny ranao izay Tompo malala ô. Diovy amin'ny ranao izay Tompo malala ô. Sasao ny momba anay manontolo Jesosy ô, ny tenanay manontolo. Purifieo Jesosy amin'ny ranao. Ok Ianao hanitsakitsana izay tsy novolen'ny tananao ao anatinay tsirairay avy. Sasao izay Tompo amin'ny ranao soa. Diovy izay Tompo satria Ianao Andriamanitra velona, ilay be fitiavana no nahafoy ny tenanao ho anay. Jesosy ô, mazava ny teny, raha misy olona ao aminao dia olom-baovao. Tsy maintsy vaovao izay rehefa ao aminao. Amboary foana izay Jesosy. Amboary foana zanakao tsirairay avy. Aoka Ianao hampiratra ny masom-panahiny tsirairay avy Jesosy. Ampahafantaro izay tsy mahafantatra Jesosy o. Aoka Ianao hamanga zanakanao. Vangio Jesosy ny zanakao tsirairay avy amin'ny famindram-ponao. Amin'ny famindram-ponao. Jesosy o. Mifona izay ho an'ny zanakao tsirairay avy eran-tany. Jesosy mamindra fo amin'ny tsirairay avy Ianao. Mamelà heloka Jesosy. Mamelà heloka Tompo. Satria Ianao Jesosy an, irery ihany no irery ihany no afaka mamela heloka. Ianao irery ihany Jesosy. Tsisy famonjena hafa Jesosy. Ety ambanin'ny masoandro afa tsy Ianao irery ihany Jesosy. Ka mamelà heloka Jesosy an zanakao eran-tany. Tompo ô, mamindrà fo aminay satria araka ny teny izay noraisinay teo koa dia ho hita miharihary eo anatrehanao izay tsirairay avy ary ho tsaraina izay. Tompo ô, zava-doza ny amin'io fitsarana ho avy. Ka mamindrà fo aminay. Mifona aminao ny amin'ny fijerinay, ny fiteninay, ny momba anay manontolo Jesosy a! Ifonanay aminao izany. Ifonanay aminao izany Jesosy a! Diovy amin'ny rànao Jesosy ny taovanay manontolo. Sotronay Tompo ny rànao Jesosy hanadio ny taovanay, ny tenanay, ny momba anay manontolo. Ny rànao Jesosy. Ny rànao Jesosy a! No aoka hanadio anay Jesosy, ny rànao Jesosy sotroko ny rànao. Sotroko ny rànao Jesosy, sotroy ny ràn'i Jesosy hanadio ny taovanao manontolo. Manana finoana ianao. Sotroko ny ranao Tompo hanadio ny taovako maloto eo ny Fanahy Masina efa eto ny Fanahy Masina ho enao andamosinao izy raha mino ianao raha mino ianao Sotroko ny ranao Jesosy hanadio ny taovako manontolo Sasao amin'ny ranao aho Jesosy o Sasao amin'ny ranao izay zanakao tsirairay avy Jesosy o satria mila anao izahay Diovy amin'ny ranao Jesosy. Mamelà ny helokay, diovy ny fonay, alao anatin'ny fonay Jesosy ny fahatezerana, ok Ianao nadio ny fonay, alao anatin'ny fonay Jesosy ny avonavona, ok Ianao nadio ny fonay, alao anatin'ny fonay Jesosy ny tsy fahatokisana Anao, ny fanahiana koa Tompo ô, ny efitrefitra rehetra izay mampisaraka anay Anao Tompo alao anatin'ny fonay izany. Ny sain-dratsy, diovy Jesosy ny fonay amin'ny ranao soa. Sotroina ny ranao Jesosy. Mifona Jesosy. Mifona Tompo ô, ny amin'ny tsy fahatanterahanay. Mifona Jesosy a, raha tezitra tamin'ny olona izay Tompo ô, mifona Jesosy. Mifona Tompo satria tezitra izay amin'ny olona Jesosy a. Mamelà anay, mangataha fonana amin'i Jesosy raha tezitra tamin'ny olona ianao. Mifona Tompo ô, amboary ny fonay, avaozy izay Jesosy mamelà anay. Amboary izay Tompo ô, raha nanao teny tsy mendrika Jesosy izay tamin'ny olona Jesosy a, ifonanay aminao izany. Diovy Jesosy ny fiteninay. Diovy Jesosy ny vavanay amin'ny rano soa. Amin'ny rano soa. Mifona izay ho an'ny tany. Mifona izay Tompo amin'ny guerre rehetra eran-tany Jesosy. Hitanao Jesosy ny zavatra miseho eran-tany Jesosy. Amin'izao guerre etsy sy eroa izao Jesosy. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy. Mifona izay Tompo ho an'ny tany. Ny amin'ny guerre Jesosy eran-tany Jesosy. Hitanao Jesosy zavatra miseho Jesosy. Ny amin'ny guerre eran-tany Tompo. Mamindrà fo Jesosy. Mamelà heloka Jesosy a. Ny amin'ny asan'ny tananao. Mangataka ny famindram-ponao. Jesosy Tompo. Ok Ianao Jesosy hamela Jesosy a. Hanavao Jesosy hanamboatra Jesosy a. Ny tany Jesosy. Ny amin'ny ady etsy sy eroa. Ao koa Jesosy ny amin'ny mosary. izay misy amin'ny tany hafa Jesosy. Aoka Ianao hanome ny tsy manana Jesosy. Aoka Ianao hikarakara Tompo ô ny asan'ny tananao. Izay mangetaheta Jesosy, izay tsy manan-kanin-kohanina Jesosy a, aoka Ianao hanome an'izy ireny. Ireo tsy manan-kialofana Tompo ô, mamindrà fo. Mamindrà fo Jesosy amin'ireo izay mangetaheta, amin'ireo izay tsy manana Jesosy. Eny Jesosy ny teninao dia ny voromanidina ra Jesosy a, Ianao Jesosy no mikarakara azy Jesosy. Tompo malala o, ok Ianao hamindra fo amin'ny tany, ok Ianao hamindra fo amin'ny asan'ny tananao. Mivavaka izay Tompo anotandrazanay Jesosy. Aoka Ianao hanamboatra ny olona tsirairay avy. Avaozy Jesosy amboary mba hankatò Anao. Mba tena hitady Anao amin'ny fony sy ny fanahiny tsirairay avy Jesosy. Satria ho avy Ianao Jesosy. Ho avy Ianao Jesosy. Tompo malala ô. Mangataka aminao koa Jesosy. Ok Ianao Jesosy a. Ameno ny Fanahy Masinao aminay. Angataho ny Fanahy Masina. Fanahy Masina ô fenoy Anao izahay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina iray. Mila Anao izay Fanahy Masina amin'izao andro alina izao. Mangataka aminao Fanahy Masina iray. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahin'ny Tompo, Ianao ilay Fanahin'ny Ray. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay indray, Fanahy Masina. Mila Anao fatratra izay. Fanahy fiton'Andriamanitra velona ô. Fenoy Anao izay zanakao. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay amin'izao andro alina izao. Na oviana na oviana no henoy ny zanakao izao fotoam-bavaka izao. Aoka Ianao hampahery ary hameno ny Fanahy Masinao amin'ny zanakao tsirairay avy. Havaozy ny toe-panahinay. Havaozy izay Fanahy Masina. Havaozy izay Fanahy Masina. Aoka ny afonao hameno anay. Aoka ny afonao hameno anay. Aoka ny afonao hameno anay Fanahy Masina. Fenoy Ianao. Fenoy Ianao Fanahy Masina. Fenoy Ianao ao Fanahy Masina. Fenoy Ianao ao Fanahy Masina. Fenoy Ianao ao Fanahy Masina. Havaozy ao Fanahy Masina. Havaozy izay Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay satria zanakao izay. Aoka Ianao hameno anay Fanahy fiton'Andriamanitra velona ô. Ianao ilay eo alohan'ny Ray. Ianao ilay eo alohan'ny Ray. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Feno Anao izay Fanahy Masina. Ilanao fatratra izay. Ilanao fatratra izay. Fenoy Anao Fanahy Masina. Fenoy Anao Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay tsirairay avy. Jesosy Tompo, aoka Ianao hampahery zanakao izay reraka Jesosy. Ao Jesosy ny donam-pahoriana Jesosy n'aiza n'aiza no misy zanakao donam-pahoriana Jesosy. Aoka Ianao Tompo hampahery, hampangina Jesosy a. Ireo zanakao n'aiza n'aiza no misy Jesosy a. Donam-pahoriana Jesosy. Ampaherezo Jesosy ny reraka. Ao koa Tompo ny reraka Jesosy o. Tafio ny herinao. Tafio ny herinao Jesosy. Trotroy Jesosy eo an-tananao ny zanakao izay reraka Jesosy. Tompo malala o. Ianao no Mpamonjy tonga lafatra. Ianao no Andriamanitra velona sy mahery. Aoka Ianao hitrotro zanakao izay reraka Jesosy o. Mangataka aminao aho. Aoka koa Anao Jesosy hanasitrana ireo izay tsy salama Jesosy. Ianao no dokotera ambony dokotera rehetra Tompo o. Sitrano Jesosy ny zanakao izay tsy salama Jesosy. Ianao no mpitsabo. Lehibe indrindra Jesosy. Mamindrà fo Tompo amin'ny asan'ny tananao. Amin'ny asan'ny tananao. Mankasitraka Anao Jesosy. Midera Anao Jesosy. Mankalaza Anao Jesosy. Ianao ry no Andriamanitra tsara indrindra ary tsy misy toa Anao. Ary tsy misy toa Anao. Misaotra Anao Jesosy. Midera Anao Jesosy. Mankalaza Anao. Mankalaza Anao. Misaotra Tompo ny amin'ny fotoam-bavaka teto anio Jesosy. Ianao no deraina, ankalazaina, asandratra Jesosy. Mankasitraka feno Anao. Mankasitraka feno Anao. Misaotra Tompo. Misaotra Tompo. Misaotra Ray malala. Ny voninahitra ho Anao irery ihany. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Mankasitraka Tompo. Aleloia. Amen. Aleloia. Misaotra ny Tompontsika ny amin'ny fotoam-bavaka anio an. Dia raha sitrapon'ny Tompo an, dia mbola mihaona eto tsika. Mihaona eto moa izany, izany hoe miara-mivavaka eto tsika amin'ny alakamisy alina toy izao indray. Dia samia tahin'ny Tompo daholo an, dia mareza daholo tompoko, dia tafandriamandry indray ô. Aleloia. Amen.